Brillance, ça brille dans tous les sens. Brillance V5, élégant, fiable, confortable. Soyez informés et roulez avec Brillance dans le JT. Nisoma Vaulina no Manulchanaoni, le JT. Quand l'originalité rime avec le JT. Igeo Technology Avlind, Miarakamni di Kammasin le JT. Tenancy Reality, la qualité à petit prix. Yeto fanaka manara-penitra sy amin'ny endriny miavaka ao amin'ny tendance reality miaraka amin'ny logité. Falatany izay miona amintsika rehetra mpanaraka ny dreamina amin'izao alatsinainy voalohany volana desambra izao na dia misy aza ny fahatarana kely izay ialana tsiny indrindra dia vonina izahay ny anolotra anareo ny logité amin'izao alatsinainy izao. Mirabaniriza dia mirabantsika rehetra ihany koa izay manaraka ny fampalalam-baovao. Ao anatin'ny tapany faharoa isika resaka ihany ny portrait sy ny insolite sy ny tranga izay nitranga tany mahajanga mikasika indrindra ny toy n'ilay raharaha kidnapina fa izao aloha dia resaka ireo lafim-baovao afy isika ao anatin'ny actu. Ary ny vaovao lehibe amin'izany dia ny izao andro voalohany volana desambra izao izay andro natokana iadiana amin'ny aretina sida. Mahatratra 5 tapitrisa eo ny olona miaina miaraka amin'ny VIH sida maneran-tany raha nitatitra avy amin'ny ONU sida. Tovovavy 50 isan'ora kosa no mahazy ho tsimoka aretina io araka ny voarakitra ao anatiny izay tatitra izay hatrany. Fanambin'ny firenena mikiambana moa araka izany ny anafoana ny fisian'ny olona voan'ny tsimoka aretina sida ho hatramin'ny taona 30 sy 2 arivo. Manodidina ny 4,500 ny olona mitondra ny tsimoka aretina VIH eto Madagasikara raha ny antontany isan'ny voaka farany. 20% ihany anefa lohatra eto no manana fahafahana anaraka fitsaboana. Mahatratra 5,000 kosa ny olona miaina miaraka amin'ny VIH sida maneran-tany raha ny antontany isa tamin'ny taona 30 sy 2 arivo. Ray tapitrisa no maty vokatry ny aretina mifandray amin'ny sida tamin'ny taona io ihany ary hatramin'ny volana jona 4,000 sy 2 arivo 30 tapitrisa no afaka manaraka fitsaboana. Loza mitatao ho an'ny fahasalamam-bahoaka ny sida noho izany fanamby apetraky ny firenena mikiambana ny anafoana io aretina io hatramin'ny taona 30 sy 2 arivo. Tsy hisy tsony ny fifindrany ny tsimoka aretina VIH zany hoe saka tsy hisy tsony zany olona vaovao voan'ny VIH zay ny dikany fa tsy hoe tsy hisy ny olona voan'ny VIH rehefa mahazo fitsaboana ara-dalàna izy dia miaina ohatra olona rehetra ary ny VIH tsy afaka ho aminy aloha hatreto. Zay aloha zany tsarotsarofantaraka dia zay ny hoe elimination ny VIH tsy midika mihitsy hoe tsy hisy tsony ny olona mitondra ny VIH. Maro ny fomba ahafahana miaro tena amin'ny VIH sida. Anisan'izany ny fanaovana firaisana ara-nofo voaaro amin'ny alalan'ny fimailo. Eo ihany koa ny tsy fampiasana zava-maranitra tsy azo antoka toy ny seringue ohatra. Ambany be nefa ny rapport sexuel protégé. Misy rapport sexuel à risque zany eto amintsika nefa tsy protégé. Donc mazava ho azy zany zaraka atao dia ny fampafantarana ny olona hoe ireo manana an'ilay fitondrantena resaka hoe manana partenaire sexuel à risque multiple dia tokony manao rapport sexuel protégé. Faharoa manakarana zay resahantsika koa ilay resaka ilay hoe lehilahy manao firaisana ara-nofo amin'ny lehilahy iny koa resahana. Dia tsotra ilay izy sao dia mieritreritsika fa reo ilay tena miseho hoe lehilahy manao firaisana ara-nofo amin'ny lehilahy ihany no à risque fa zay manao pratika ohatra an'ireny na tsy miseho ary izy hoe lehilahy manao firaisana ara-nofo amin'ny lehilahy tadio tsara fa misy lehilahy manao firaisana amin'ny vehivavy a fa mitovy amin'ny ataony lehilahy samy lehilahy no ataony manao rapport sexuel anal zany dia ireny koa à risque. Mbola olana eto amintsika ny fanenjehan'ny fiarahamonina ny olona fantatra fa mitondra ny tsimoka aretina VIH. Vokany tsy misy samijoro vavolombelona izy ireo noho ny tahotra sy ny enatra. Misy aza ny sasany mamono tena mihitsy. Mariana nefa fa tafiditra ao anatin'ny fanambin'i Madagasikara hatramin'ny taona 30 sy 2 arivo ny anafoana ny fanavakavahana ny olona mitondra VIH, ny anafoana ny olona hifindran'ny tsimoka aretina VIH ary ny anafoana ny olona maty vokatr'io tsimoka aretina io.
Fambula eo amin'izay sehatry ny fahasalamana izay hatrany manohitra ny fanavakavahana ary mitaky ny anajana ny zoma olombelona azy ny MSM na ny men sex with men izany hoe ireo lehilahy manao firaisana ara-nofo amina lehilahy. Raha ho an'ny eto Madagasikara manokana manodidina ny 70 ka hatramin'ny 20 taona ny kely indrindra amin'ireo MSM. Fanadihadiana iarahantsika amin'ny miarosoro zoravaka hatrany. Na azo lazaina hoe tsy miakatra firy aza ny tany olona mitondra ny tsy mikaretina VIH SIDA eto Madagasikara. Tsikaritra kosa fa mahazo vana ny VIH SIDA eo amin'ny MSM na ny Men Sex with Men, izany hoe eo amin'ny lehilahy manao firaisana ara-nofo amin'ny lehilahy izay misy mahery ny 80 isanjato eo. Voalaza matetika raha teo fa fomba iray manome vahana ny tsy mikaretina VIH SIDA izay fiarahan'ny lahy samy lahy izay. Manoloana izay toejavatra izay, mahatsiaro iaran'ny fanavakavahana ny MSM eto Madagasikara koa miady mba tsy anitsakitsahana ny zon'izy ireo amin'ny maha olombelona azy. Dia ohatra raha ohatra hoe MSM ianao dia indraindray tsy voady izay tsy voary izay. Ohatra hoe exemple zao andeha hitorana amin'ny polisy aho zao, izaho MSM dia vao mahita anay MSM amin'ny polisy dia resaka dala ohatran'izay. Ilay mahazo fotra ilay droit fondamental mihitsy izany no mila voizina, mila patanandreo MSM. Izahay tsy vao izao akory ny asa tamin'ity resaka MSM ity fa nanomboka tamin'ny 2008 no efa nanentanandreo namanay mba andeha no tompo fahasalamana. Mariana fa miara-miasa amin'ny masoivo amerikana ny MSM amin'izao tolona ataon'izy ireo hiarovana ny zona izao. Nambaran'ny tompona andraikitra iray eo anivon'io masoivo amerikana io raha teo fa toy ny ondrehetra ny MSM ka manana zo ity ihany koa. Fa vaovao lehibe ihany koa any Madagasikara no voaraintsika avy any Dakar. Ny farana omaly tao Dakar renivohitr'i Senegal tokoa ny fionana an-tampony fa 50 ny fikambanana iraisam-pirenena momba ny francophonie na ny OIF izay mariana fa naharitra 2 andro. Teboka maromaro moa no nivohitra sy nisongadina nandritra izay fionana an-tampony izay. Anisan'izany sehatry ny politika, ny toekarena, ny tontolo iainana ary indrindra ny fandriam-pahalemana. Ho amin'ny taona 1940 dia i Madagasikara no voatendry andray ny fionana an-tampony fa 1940 ny fikambanana iraisam-pirenena momba ny francophonie na ny Organisation Internationale de la Francophonie. Ity farany izay ratsiahivina dia ivondrona ny firenena miisa 70 ka ny 20 amin'ireo dia mpanaramaso avokoa. Tamin'ny fiafaran'ny fionana an-tampony tao Dakara moa no nahafantarana fa niampy telo ireo mpikambana eo anivon'ny OIF. Isan'izany Mexique, Costa Rica ary Kosovo izay mahatonga ny isan'ireo firenena mpikambana ho 80 ankehitriny. Marobe ireo teboka voaresaka nandritra ity fionana ity toy ny zon'olombelona, ny sehatry ny fandriam-pahalemana, ny fanamafisana ny ara-toekaren'ny francophonie fa indrindra tolo-tanana sy fanampiana ho an'ireo firenena voakasiky ny tsy mikaretina Ebola. Araka izao hitaterany mpapakatenin'ny fikambanana iraisam-pirenena momba ny francophonie ny filoham-pirenena malagasy ery Rajaonary Mampianina. En attendant d'élaborer le rapport détaillé de nos travaux, permettez-moi de relever les points saillants des travaux de notre conférence qui a démarré hier par une cérémonie solennelle d'ouverture agrémentée par un spectacle de textes et de lumière d'une grande originalité et marquée par une quinzaine de discours de très haute facture qui ont notamment mis l'accent sur les enjeux politiques, économiques et environnementaux ainsi que de sécurité qui touchent notre communauté. Notre sommet a notamment exprimé sa pleine solidarité avec les pays affectés par la fièvre Ebola, mais aussi par le terrorisme et les crises diverses. Il a aussi appelé au renforcement de la mobilisation de la communauté internationale pour y faire face. S'agissant de la situation au Mali, le sommet a réaffirmé son attachement au caractère unitaire de l'État malien, conformément aux résolutions du Conseil de sécurité des Nations Unies ainsi qu'aux décisions
de l'Union africaine et de la CEDEAO. Il a en outre recommandé que les États et gouvernements membres appuient les efforts en cours pour parvenir à un accord de paix définitif. Faisana na marketi fionana antampun fadime benful ni fikembanana iresa pirenene mumbani francophonie TNQ ni na alanini Michael Jean ou secrétaire général ni OIF. Iverna etontorana isika ary mikasiketra ny rara fatongavan'ny floteo aloha tetontorana. Nantitra tery ny talia general ny ACM androany fa tsy mametraka fitoriana tamin'ireo mpiasan'ny ACM efatra voaroroy tamin'ny fidirany floteo aloha Marikaravalomanana tao Antsirabe ny ACM. Nisy ny tsy fanajana ny fitsipika ho an'ny fifamovoizana anabakabaka na ny code de l'aviation civile teto Madagasikara tamin'ny nipetrahany fiaramanidina iray tao Antsirabe. No io toejavatra io tsy nanaraka ny fitsipika tokony narahany no antony nametrahany ACM izay fitoriana izay. Tsy nisy ny olona izay notorian'ny ACM tamin'ity raharaha ity raha ny fanazavan'ny talia jeneraly ny hatrany ary efa mandeha ihany koa ny fanadihadiana izay ataon'ny fitsarana ka miandry ny vokatra izay ny ACM fanampanazavana avy hatrany. Ny ACM tsy nametraka fitoriana mikasika ny rahana na rahanina mikasika amin'ny izay nanao fandikana ny lalàna ny fea ny aviation civile no fitoriana nataon'ny ACM. Fa mikasika ireo mpampianatra frama ndray kosa ho any amin'ny faritry farafanganiny sika. Mbola olana tokoa ny momba ny fampianarana any amin'ny faritry farafanganiny hatramin'izao. Sekoly iray no misahana ny fampianarana ny zaza amina fokontany maromaro ary mielanielana amina kilometatra maro izany. Eo andanin'izay ny tsy fampian'ny fitaovan'ny mpianatra sy ny faharatsiany ny toem-pianarana araka izao hitaterany ainany irina Ratsimbazafy azy izao. Mahery ny 300 ny mpianatra eto amin'ity sekoly eto Anosikely ity farafangana ity. Telo fotsiny anefa ireo mpampianatra frama miandraikitra azy ireo. Raha ny fanazavana nomen'ireo mpampianatra eto dia notsinjaraina ny asa ary mpampianatra iray natao hitazona klasy roa. Ankoatra ny olana amin'ny mpampianatra io eto dia efa tsy zarizary ity EPP ity. Efa misy ny lavadavaka tahak'izao amin'ny rindrina sy ny tafo na ny sisko sy ny drainy eto farafangana na ny be ny tanàna amin'ity faritra ity na ireo ray aman-dreny mpianatra dia samy mialangalana amin'ny fanamboarana ity sekoly ity. Hiteraka olana nefa ny tsy fahavitan'ny trano fianarana amin'izao fotoana ny fahavaratra izao. Ankoatra ireo olana ireo dia isan'ny mampanansarotra ny fampianarana ny ankizy eto ny tsy fandefasan'ny ray aman-dreny ny zazan-tsekoly rehefa fotoany mpambolena. Rehefa tonga ny fotoana ny asa fa indrindra asa vatomandry aminay ety manomboka janvier da matetika misy izay sorona nataony mpitanjon-daza koa izay problema anay ety ohatra hoe asa izy androany da hoe zanana zanany e asa eka iozibisa da tanaoka zandrinao. Ankoatra izay dia ty sekoly eto Anosikely ty irery ihany no misahana fokontany maro ety any manodidina. Misy amin'ireo mpianatra eto no tsy maintsy miampita lakana vao tonga eto ny sasany mandeha tongotra roa na dimy kilometatra vao tonga eto amin'ny fianarana. Na izany aza nefa dia isan'ireo sekoly azahoana vokatra tsara ity sekoly ity. Tamin'ny CP farany teo izany 31 izany kandidanay dia 28 sur 31 izany valamboropolo gn'afaka dia toele sy afaka. Tsy nisy ho voaray ho mpampianatra mpiasam-panjakana ireto mpampianatra eto amin'ny EPP Anosikely ireto tamin'ny fandraisana mpampianatra mpiasam-panjakana farany teo. Efa mampolo taona maro anefa no nanaovan'izy ireo ity asa ity ary efa tamin'ny taona 5 sy 2 arivo no nandraisan'izy ireo ny fanampiana avy amin'ny fanjakana na ny subvention.